zany de hoe andalo eto amin'ny fitsarana eto de tsy mahay hoe lavitra be zany zay olona lavitra zany tena ambanivohitra be zay Izay mba fantatra hoe fara aminareo mpilara ratra fitsarana amin'ireo manana antotantara misy manana dosie tokony andala de manahoana ny fahitanareo an'le fitokonana amin'izao ohatrany hoe tsy mety fa tokony hoe jerena le hoe raha na de atao hoe raharaha madinika sy ohatra zany a tokony hoe jerena ny olona satria nafirena inona lany daholo zao mankaty de vezivezy fotsiny a tsy hoe mety ihany raharaha nefa ny asa velomana rehetra mba very koa any de tokony mba hoe na de eo ary mihay fitokona amizay de tokony mba hoe ataony tsy ataony ao ambanyjavatra le asy fa tokony araha misy nyhoe fitokoana de fa misy hoe mba tokony mataony mampy azy reo elaka misy zoma de tokony mba efa mivoandroany ohatra hoe mba hitany hoe de zay zao efa nanantena fa tokony efa mba misy fisokafany androany de hitany hoe amizao re zay miverina fantatra izy fa nieritreretinay hoe efa mba misy afisy mipetaka hoe amizao ny raharaha andretonyndreto tokony voaka de tony zay zany no hitanay androany de nefa ny zay hoe tsy mahita an'izany zao de tsy fantatra izy zay zao lavitra be de inona zany tokony ataonay hoe manoloana an'izay izy arakefatra le mpandraraha voankasiko raharaha io zany anakitelo ohatra ny hoe nahazo raison ferme de ny anakiray na sursi de raison izy io ny ny resaka évasion igny voalazan'ny lalàna i voalazan'ny côte pénal raharahan'ny lalàna zany ary tokony tombo ary ny sazan'la vovony satria namoko saka sevade saka tsoka fa le izy a misy zavatra tokony jerena ao anatiny io zany satria le voafonja koa nge ohatra ny hoe fianakavin'ny rano zany e de tsy hoteneniko eto le anarana zany fa manahirana be ka zay mahatonga anay tezitra hoe akakosa mba tokony jerena le zavatra fa tsisy olo ambony lalàna zany ny eto fa samy manao ny asany io mafy any hoe miasa mpandrarana fonja ary lera amin'io infrastructure efa ratsy io de mbola hogadragadraina ve le namanay manao ny asa tsy any kosa tsy mety zany le hoe resaka fampiororona mpitsara sy ny ohatra zany a raha nisy tokoa zany a manamiloka an'izany a ny syndikany mpandrarano fonja malagasy raha nisy fa farahany fahafantarako azy a noho n'ilay vokatra le didimpitsarana makasika an'ilay voafonja nytsoaka zay azo ny azo ampenitansera tamin'ireo volana inona miteraka tsy fahafaliana eo anivon'ireo mpiasa reo fa resaka tiana oroitina ny ankoatran'izay tsaro marina fa ny syndikany mpitsara sy ny syndikany mpandrarano fonja dia samy syndika eo anivonisanympitsarana miaraka zahay a iray zahay a efa misy tsy mety ny andanotsy ny ankilany a de tokony korizena ka re zavatra io a miteraka hoa tsy fahafaliana teo anivon'le mpandrarano fonja manakara satria nitsoka le voafonja io tamin'ny ro volana de rehefa nitsoka le voafonja tratra n'ilay azo ampenitansera de ny lalàna zany a ary zay miasa ny mpandrarana fonja hiaro ny fonja filaminany fonja za zao ary lazan président zao raha zany ny asa tany amin'ny fonja ka nahatratra voafonja nitsoka tonga de tsy firiko faty satria nitsoka oarara amin'ny lalàna zany évasion zany réprimé par le côte pénal zany ka tsy fantatra hoe inona le lako nahazo an'le voafonja fa zany tatitra tonga dadi aminay zany tenin'ireo mpandraraha reo hoe rehefa tratra le voafonja nampidirina selule de hoe ohatrany hoe misy correction nataon'ireo mpandraraha reo de tonga de nisy ordre d'extraction avy any amin'ny procureur hoe itondra n'le voafonja mankany amin'ny hôpitaly ivelan'ny fonja nefa avoalazany lalàna mazavatsara rehefa misy voafonja avoakan'ny fonja voafonja avoakan'ny fonja hoentina any amin'nyhôpitaly tsy maintsy misy avian'ny dokoteran'ny fonja nefa tsisy avian'ny dokoterany fonja ne le zavatra tam'izany fa tonga de nentina fotsiny le tanana boaka le certifica médical de hoe hôspitaly zay le voafonja ara tsisy tana akory ka zahay zany a dia ina moa manamafy a ny firaisankinany mpanarany fonja magneranana madagasikara sy manamafy koa ny firaisankinana miaraka amin'ny sm
Zavatra tipitsindrina zany amin'izay efa voalaza ny président syndicat io moa zany tenako dia premier vice-président. Voalohany indrindra aloha dia tokony ho tsapatsika olom-pirenena malagasy na iza na iza fa sécurité de l'état zavatra ataon'ny mpandraran'ny fonja. Ny mpitsara aloha ny anisan'ny voalohany indrindra arovan'ny mpandraran'ny fonja, izay ny anidinan'ny voafonja any amin'ny toerana famonjana. Fa raha ohatra ka tsy misy ny mpandraran'ny fonja manidy ny voafonja any amin'ny toerana misy azy, dia miteny amintsika fa ho afaka ho tonga any an-tokantranon'ny tsirairay, ho tonga any an-tokantranon'ny mpitsara ny olona izay mihidy ao miaraka amin'ny fianakaviana. Izany hoe tokony ho tsapatsika olom-pirenena matonga any amin'ny tany filaminana, any amin'ny faratapony, any amin'ny rehetrarehetra, fa izahay mpandraran'ny fonja tompoko dia miaro ny ainareo tsy ho ravaravain'ny jiolahy. Noho izany a, rehefa misy amin'ny fiarahamonina rehetrarehetra mihitsy, fa raha zao no ataontsika barana na fihazomana olona any anaty fonjany a, efa fa zao zavatra mitranga misy amin'ny firenena, ho aizy ity firenena misy antsika ity? Ary izy dia zao oka tsy ho entintsika tahakany hoe andevo ny mpandraran'ny fonja, ka raha fa misy zavatra kely nefa nefa eo anatin'ny rary tonga dia kajaina. Ary betsaka ny mpandraran'ny fonja tena marariny amin'io zavatra io. Mba eritreretinao saintsainao kely anie, ianao ny ambinan'ilay olona dia rehefa aveo anao ampidirina miaraka amin'ilay olona ao, mangidy anie zany nefa ny anao olona mandositra ery. Mbola veriko ny tenin'ilay président teo hoe raha mitsoaka imasoko ianao dia ho fatoko ianao satria anapaka ny kapokako, hotifiriko ianao satria animba ny kapokako. Ary zany tena lalàna amin'ny asanay zany hoe animba ny asanay ve ny zavatra ataonao kosa. Dia rehefa aveo anao manao zavatra fanembadika any ianao dia mitory, dia lasa ohatra ny hoe gadraina roa taona ilay olona, tena tsy rariny zany a. Ary eritreretontsika amin'izao ora hitenenako izao, voafonja manerana an'ity Madagasikara ity tsy mandro ary andro manalina na rilinina na inona ny mpandraran'ny fonja miandry mba hisy ny filaminana eto amin'ity firenena ity. Ka izay dia mangataka atsaharo ilay fanenjehana ny mpandraran'ny fonja. Fa raha ohatra ka tsy mitandrintsika amin'ny fomba tahaka an'izany amin'ny zava-misy, ne ny olona mpiaro anao indray ny andeho arefanao any am-ponja, hivadika ambony ambany ny zava-misy eto amin'ity firenena ity. Izay ihany atyeo ara-dalàna ve zany aminareo fiatsika nampiamindreo asaoaaeny? Ianao moa miteny hoe ara-dalàna na tsy ara-dalàna, fa ianao moa mampanao gazety ianao zao a, da indray eny any mpanaovanampanao gazety eny ianao tonga veletiny velesin'ny olona ny aparay anao a, torinao ilay olona satria manapotika ny aparay anao. Fa amiko izany teneniko anao raha ohatra ka hoe mandositra ny voafonja amiko, mihinany ianao satria ambotika ny karerako anao. Izay ilay izy.